United in Amen. Peter Christian. So dia bukan waktu nanti kisah tahu sekian apa karena dia pasal macam orang saya dia baru full sekolah ini full dua sekian dia ifada atau dia yang makin sudah masuk kali dia kalau bersatu full drive dia cakap nanti yang Amizao fotoana ankizy tamin'izao dia fahamaro andinina soratra masina ny sampana sekolala alohan'izany dia hiala ivavatsy. Andriamanitra amin'ny mahafana masina anao dia miasary aminay atakaranay tianao ambara amin'ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ny asan'ny apôstôly toko fahaefatra akana ny tenin'Andriamanitra ho vakiko amin'ny anaran'ny Tompo ary omeo anay mpanomponao ny mba hitovy ny teninao amin'ny fahasahiana rehetra. Amen. Io tenin'Andriamanitra io dia manambara fa miantehera amin'Andriamanitra rehefa anao miasa. Izany dia mitaky finiavana sy fahavonona amin'ny fizarana ny teniny. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia miady amin'ny eny tsy hita maso isika, miady amin'ny corona ka ny fandrenesantsika n'Andriamanitra ihany no andresena io arety io. Ary
dia nantsika ao tantara faharoa toko fahadimy andimy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Filazantsara nosoratan'ny Luka toko fahaefatra andimy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Epistily voalohany nosoratan'ny Jaona toko fahaefatra andimy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Tantara faharoa toko fahadimy ambin'ny folo andimy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Filazantsara nosoratan'ny Luka toko fahaefatra andimy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Epistily voalohany nosoratan'ny Jaona toko fahaefatra andimy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Rehefa hita dia izaho mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nifarahin'Andriamanitra ny tonga tamin'ny Azaria zany Kôdety, ary dia nivoaka hitsenany asa izy ka nanao taminy hoe: miaino ahy miasa ho amin'ny Joda sy Benjamina rehetra. Jehovah momba anareo, raha ianareo momba azy. Ary raha mitady azy kosa ianareo dia ahita azy, fa raha mahafoy azy ianareo dia afoy ianareo izy. Ary rehefa ela ny Israely tsy nanan'Andriamanitra marina na mpisorona mpampianatra na lalàna, fa raha miverina amin'ny Jehovah Andriamanitra ny Israely izy no niazo mahorino ka nitady azy dia nahita azy. Ary tamin'izany dia tsy nisy fiadana ho an'izay mivoaka na izay miditra, fa olobe no nahazo ny fona rehetra tamin'ny tany. Ary nifandringana ny firenena sy ny tanàna, fa Andriamanitra nampangolongolo azy tamin'ny fahoriana rehetra. Koa mahereza ianareo fa aza miravoravo tanana, fa izy valim-potoa tokoa ny ataonareo. Ary Jesosy feno fanahy masina dia miverina amin'ny tany Jordana, ary mety fanahy tany anefitra izy ka nalainy ny fanahy, ary tsy nihinanintany akory izy tamin'izany amin'izany. Ka rehefa tapitra izany dia mona izy, ary io dia voatapitra. Raha zanak'Andriamanitra ianao, teneny ny vaky mofo. Fa Jesosy namaly azy ka nanao hoe: voasoratra hoe tsy mofo ihany ny veloman'ny olona. Ary ny devoly mitondra azy miakatra dia naneo azy ny maso ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao. Dia hoy dia voatapitra, meko anao izao fanapahana rehetra izao mba mivolinara, fa efa natolotra izany, ka izay tiako no meko azy. Koa raha hainao tena matrero ianao dia ho anao avokoa izany rehetra izany. Fa Jesosy namaly azy ka nanao taminy hoe: voasoratra hoe Jesosy Andriamanitra no iangofanao, ary izy irery ihany no tomponao. Ary nitondra azy nakany Jerosalema izy dia nampipetra azy tao tamin'ny teboly ka nanao hoe: raha zanak'Andriamanitra ianao, mivariana any ambany any, fa voasoratra hoe izy andidiny anjeriny aminao mba hiaronao, ary eny an-tany hiverona anao. Fa ndao tafotoana amin'ny vato ny tongotrao. Fa Jesosy namaly ka nanao taminy hoe: aza maka fanahy Jehovah Andriamanitra ao. Ary rehefa tapitra izany fakapanahy rehetra ny devoly dia natao azy izay. Tsy mbola nisy lehilan'Andriamanitra no mihaino ny viny. Raha mifankatia isika dia mitetra amintsika Andriamanitra, ary tanteraka amintsika ny fitiavana. Fa izao mahafantarantsika fa mitetra ao amintsika, ary izy amintsika inona metiny antsika ny fanahy. Ary zahay efa nahita fa manambara fa nilay manerana ny zanaka mamonjy ireo tontolo izao. Nahita manaiky fa zanak'Andriamanitra Jesosy dia mipetra ao aminy
petraka alahady fahadiny manaraka ny Pasika ty alahady misy atsika ty dia ny 17 mai androany. Eto Madagasikara tsika zao dia hoe 17 mai zany dia fanamarana iray fa itondray ny confinement fa androany miavaka tanevon'izao fiangonana zao a ny vaovao mahafaly anarao dia Jesosy mitsangana tamaty. Zay manko ilay Pasika ary mbola miaina ao anatin'izany isasyraha. Jesosy mitsangana tamaty, inona midika izany? Jesosy very, inona midika izany? Eo amin'ny fiainanao, amin'ny maha-fiangonana anao, amin'ny maha-kristiana anao. Dika miavaka fahavatsotra Jesosy nandresy. Ary nandresy ilay fahavalo. Ary satria Jesosy nandresy ilay fahavalo tsy hita maso, ianao koa tian'Andriamanitra ho tafatoetra ao anatin'izany. Etanery ianao na anao anatin'azy indraindray tsy tafatory mieritreritry ity Covid-19 ty ihany na eny an-dàlana ohatran'ny olona enjendraza. Zany hoe zavatra hita fiainantsika zao ohatran'ny mandeha. Zay olona hita ohatran'ny misy 1 kilomètre taloha fankahita amin'ny olona zany zany sao hoe am'izao samy mandosodositra do ohatran'ny Covid-19 daholo ny olona rehetrarehetra olombelona tahaka reo ihany fa ny fahavalonao tsy tamaso. Zay nitaovanareo etoana na hitratra 5 andro ray ny andro hiatrehana ny valona rety soiany anao fa kristiana ary ataovy zava-dehibe zany ihany. Soiany anao fa fiangonana ary ataony ianao hitahaka ny Jesosy Kristy eto nandresy ilay fahavalo tsy tamaso teny devily. Fantanina mendrika eto ahoana no nandreseny Jesosy Kristy ilay fahavalo tsy tamaso. Zay ry avana makamy ny Luka toko faefatra ilay nivakina telo ny andriny voalohany hatramin'ny andriny fahatelo. Eo amin'ny andriny voalohany aby misy atsika ahoana ny fomba na nahareseny Jesosy ilay devily, ilay fahavalo tsy tamaso. Ataontsika rehetra miaraka mamaky amin'ny andriny voalohany. Miaraka tsika amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary Jesosy feno fanamasa dia niverina avy tamin'ny Jordana ary nety ny fanahy tamin'ny efitra efapolo andro izy. Inona ny avana? Ny fandresena zay teo am-pelantanan'i Jesosy Kristy ary nitoerana ilay fahafenoany fanamasina ary tsy vitan'izany fa io fanahy ihany nona neny mitahaka azy. Nety ny fanahy izy fa raha marina midikany hoe mitahaka an'i Jesosy lay fanamasina. Afaka miavana fa mety problemanao io dia hitsotra hoe mbola kely loatra ianao no natao batisa. Azay tokoa ny zavatra raha ntanina zany hoe ovinanao vita batisa. Misy olona tsy mahay ovinanao natao batisa sambola kely vokatry zany zany filonao maneno manjavozavo. Fa eto iana averina mamy anao tahaka an' Jesosy miavana izasy anao zany maha-kristiana anao. Fa rehefa natao batisa Kristy feno fanahy izy ary mety ny fanahy ny fiainan'i Jesosy zany dia teo aman'iny fitanian'ny fanamasina. Zay zavatra tian'Andriamanitra iverenanao. Ely ianao niditra tao anaty fiangonana, ely ianao nikazo ena kely vavaka fa lahy
global sy européen ka androany ianao averina ihany afana ary zany no nampiasy Jesosy Kristy iza lay devoly satria ambarantsika ny fa na ditelokony le devoly nakafanany azy fa tsy tamaso ao a miaro manaiky an'izany lenana ary zay ny tian'Andriamanitra vaovao mahafaly voalainao ka nenanao ny fononao manomboka androany efa ny fianona ny fanan'Andriamanitra nao ary raha mandeha aza miantso n'Andriamanitra amin'ity volana mety hoe ankatoavy ny fitamian'ny faramasina ianao zany ohatrany le olona hoe nanao connexion fa rehefa tafiditra ao anatin'ilay san'ilay levino tonga dia miconnecte ho azy fa mode passe fotsiny tadiavana ary zay riafa antso voalohany zay nandreseny Jesosy Kristy lay fahavalo tsy tomaso ary andresena lay fahavalo tsy tomaso nomena anarana hoe Covid-19 lay fiainana miaraka amin'izany amin'ny fanan'Andriamanitra ary mba manomboka androany ataovy mazava hoe olona misy fanahy ianao fa tsy olona tsisy fanahy fa ory aho inona moa zavatra misy na dia feno ny fanahy Jesosy Kristy ary mendry ny fanahy izy zay reo ny andriny faharoa amin'ny loka teo faefatra inona ny zavatra misy hoe ka namay ny devoly fanahy ary tsy ninan-kanina koa izy tamin'izany amin'izany fa rehefa tapitra izany dia nanena lobo izy Jesosy etoriany feno ny fanahy mendry ny fanahy nefa nalay ny devoly fanahy zay laza ao lazanao fa sotra kely na manahoana ny fatra ny fanahy eo anatinao ao ny devoly afana afaka mitsofoka ary mandray anjara amin'ny fiainana ary daholo ary no hita eto lay sehatra azahoany devoly ny fiangonana na ny milina ny kristianina mandrakariva atreo no fa nitsopino azy hitatsika tsara lay teny famotra mona Jesosy zany hoe ao anatiny mahafeina ny olona nankiray zany zay matetika devoly maneno mitsofoka zay koa mahadiabo azy teny frantsay dia mitsofoka amin'ny teny grika bolosia dia atao hoe ely mampirehitra ka ny diabolosy zany na ny diable zany hoe afaka mitsofoka ka mampirehitra izy amin'izay rehetra mitsofoka ao anatin'ny fahalemena Jesosy zao any karanto zao ely fa ianao mafina ianao mba atao hoe mahatanty tsy mihinan-kanina dia mety atsika fifadian-kanina androany tonga dia tratra ny fahafaranany ny sasany hoe zay tsy fadiana ianao ihany pastera afaka fadiana zavatra tsy vonina amin'izany ao anatin'ny fahalemena ny devoly ihany tsofoka ary manonga mandafo ary ny tian'Andriamanitra nefa amintsika ny hijono fa tsy ny ho lafo mety malemy tokoa ianao
avy amin'iny eo avy tarizy ampiakariny devoly mibotsina namaky trano le farany namono ny olona le farany namono tsy fanao le farany so n'andriamanitra ny avana tsy ambaratavany anao fitaniviny ty fiakolana ty aliny fanambaran'andriamanitra zany tena zany fatery ava inona ny zavatra misy andiny fasity manina misy ary mitondrasina kany Jerusalema izy re izy ila devoly any kay devoly io zany afaka mitarika mandeha izy mandeha mpimolana satria tadi tsara fa teninak'ola hoe Jerusalema ndray voalohany le hoe Herôna dia niteny faharoa Salema le Salema avy tamin'iny atao hoe fiadana lay Herôna dikany tempoly fiadana zany hoe Jerusalema zany hoe zay olona rehetra malady rehetrarehetra zany ka miaka atao Jerusalema dia manino manao fiadana avokoa satria ao lay andriany fiadana no mitoetra zay tsisa fa andriamanitra ary mihaona amin'andriamanitra ny dia mampiatana inona nefa ny zavatra misy olona misisirina devoly any lay Jesosy mitsy entiny sisira nandresika le devoly sara resy resy ndraindray tsy tena dia toy eto ampianina eto hoe dia zay ny zavatra misy efa tonga eto antaniny olona na eny an-dàlana na namanao zavatra tsy afaka ao maro mivavaka ninanamo dia iten'andriamanitra mitirina tao natrano le ten'andriamanitra zay le adinitsika androany fa dia mazava boka eto faefatra andiny voalohany hatramin'ny andiny fa tena mivona inona ny mazava eto anaty zany boka eto faefatra andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fa tena mivona izy io tsy tanàka zany manana problème na mémoire zany manana problème mémoire ino fa devoly mane manafika kana zay no mémoire anao tsy miasa sady tsara iaho fa andriamanitra rehefa namonona ny zavatra rehetra hitany fatsara izy zay voa hoe mitsaratra azon'andriamanitra manaraka azon'andriamanitra natao manaraka ny mémoire anao olanao tany ankilitany satria rehefa tonga ny mpiangonana anao a satria anao voatsimbatsimba le fahavarasana tonga zaza iny dia ampinolo foana dia maneno tsy tsarinanao tsony hoe ino moa le zavatra mitorina teo dia lazay koa fa hoe zamoka tokoa fiasany devoly avao zany rehetra ka tsy maintsy amananao ankizy na ahoana ny fomba nandavony Jesozy devoly satria araka nindreny fahatelo reny filofana nanino izy hoe rehefa natakatra zay fakapana rehetra ny devoly dia nanino nandao azy aloha apetrakytsika eo zany satria misitry ilay tantara fa ny zavatra fantatra tsy napetraka teo amin'ny Jesosy lay devoly ary zay ambaranao koa androananga na inona mety fikazana ananay fahavaratsy tamasy satria zay eo mirairay miandrika fahavaratsy tamasy hoe dia paineo fa isaorin'andriamanitra ny avana fa tonga ty mpiangonana ianao ary lazananao fa azonao atao mandresy ny fahavaro sy tamaso ary andahoanao izy androany any ino am'izany fahenao satsia satria misy gasibosy manko tsika zao mba tsy fantatra tsony inona ny zavatra resahana
ino azavainao raha tokony izy misy fetokony iaravararamiaoa fatsi efa tratran'le kasosy mba mino ihany av arinona ny nasezra jesosy kristy manolona ny fanavarana azo azy aleo indrindra ny av le fandreseny tonga amitsika inona nataony jesosy kristy molohandrindra riavana raha mijeritsika lay tenin'andriamanitra teo dia azao ny famatra misy hoe lay fahafenony fanamasina dia hery ho an'ny jesosy kristy azay lazamanao koa lay fahafenona zay nampitoerina tamonao na dia mbola zaza zay na tsamonao ary zany atao viava ny ainanao ary zany kay za ty zany no tsy fahalalako tsy nahafantatra an'izany a dia tsy miainako lay fiarahana am'lay fanamasina fa androany aho andriamanitra mamienana hiaina ary indrindra mo fa anaiky le fitaloha ny fanamasina anao zany ihany no ampandresy izaho sy anao fao tahaka ny kristy inona moa hiavana zavatra nataony kristy lay devoly makafanay azy am'teny hoe aoka ataovy ho tonga mofo zao vato zao fa inona ny zavatra nataony jesosy kristy ho izy hoe voasoratra hoe tsy mofo ihany izy no zany hoe jesosy kristy zany inona ny zavatra nanamarika azy satria feno fanahy izy lay fiainany ny tenin'andriamanitra fandraisaina manendrindra riavana zao fotoana zao tsika variana foana mikikika zany zany zavatra tiako amemperana tsika rehetrarehetra manomboka anoany mijanona ao an-trano ianao ary atao zay iainanao lay hery nomena andriamanitra anao hanamarina lay tenin'andriamanitra zao voalohany andriny faharoapolo hoe fa zay rehetra namay azy dia mihery tonga zanak'andriamanitra dia zay nino mianara ary tsy vitan'izany ka mbola hery amin'ny hery ho an'ny fiangonana ho an'ny kristianina ny fiainana ny tenin'andriamanitra tsika tokoa miavaka ne tsy mifankahitany tsika io satria tsy azo atao mamandro ao tsy mifankahitsika fa eto iantsika nazy mifankahita mifampahery azavarina amin'ny zavatra tsisy fa mahavariana amin'ny tenin'andriamanitra ka na ovilina misy ny fampapara inona ny tenin'andriamanitra tandrifenena satria ny paoly apôstoly ao amin'ny efesiana toko fahaenina andriny fahafito hoe raiso izy ny tenin'andriamanitra no zavatra ne fanahy fitaovam-piadiana mahery vainamena manatsika iavana niny ny tenin'andriamanitra oloha zao covid-19 zao zany a raha mijanona hatratsika rehetrarehetra miaina sy mivelona tenin'andriamanitra tsika rehetrarehetra dia mitenanareo fa ho mpandresitsika faramiavaka fanindran-dalana amin'ny lokatry ny fahefatry io andriny voalohany hatramin'ny andriny fahaenina ny voalohany ny marika voalohany atikanao mba hijerana zay inona ny voalaza ny tenin'andriamanitra marika voalohany ny andrininy faharoapolo folo hatramin'ny andrininy fahatelopolo folo raha mamahita ianareo andao tsika iakakamaky isaka andao vakila iavana ny mary satria tian'andriamanitra loatra ianao handrisy inona ny zavatra ambarany tenin'andriamanitra miaraka tsika rehetra miaraka jesosy hoe ary miaraka tamin'izay dia nampandeha amin'ny fanahy ho any an'efitra izy ary tany an'efitra
mianjely teo amin'ny bibidia izy ary mianjely nanopazy ary zay avana lay zava-dehibe amintsika mpamoton'Andriamanitra, amintsika zanak'Andriamanitra ny bibidia izy zay anankiray amin'ny bibidia zao ny moka sa nareo fa nahita olona ny ombomoka ny ombo akoho zao ataontsika zay fa ombomoka zany a tsisy ary inona no atao moka manaikitra izy indrindra moa fa rehefa tsy manao lay ianao am'izao fotoana zao atena iny lany moka fa ny zavatra mahafinaritra kosa tahaka Jesosy Kristy mianjely n'Andriamanitra dia manompo ary inona miasa mianjely n'Andriamanitra dia malitsika liava ny Salamo fa efatra amby telopolo Salamo fa efatra amby telopolo ny andininy fafito mba afaka io hoe andetsika hiara amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary mianjely Jehovah ozy maninona ozy mitombo manodidina zay matahotra azy ka mamonjy azy anjely n'Andriamanitra iava raha matahotra n'Andriamanitra iava dia efa manodidina anao izy ary mamonjy anao amin'ny fahavalo tsy tamaso ary tsy vitan'izany Salamo fafito amby roapolo mananatsika tsy manakilakitsika ny andininy fahatelo Salamo fafito amby roapolo ny andininy fahatelo inona no voalazana tenin'Andriamanitra hoe na dia misy antoko mitovy iady amiko aza dia maninona ozy dia tsy atahotra ny fo na dia misy ady amiko aza dia atoky iady zao fotoana izao iany fotoana ialana amin'Andriamanitra fa fotoana kosa itokinao amizany amin'Andriamanitra ary zany miavaka raha izany hitsangananao hitsanganantsika fiangonana dia anary zany fa resy lay fahavalo tsy tamaso ary zany tokoiavaka antson'Andriamanitra ho antsika antoany tian'Andriamanitra ho hita ny fiainantsika fiangonana ary lena fa ho hitany ty tanàna Tomasy ty fa resy lay fahavalo ny aminao lay mitsofi ny amintsika lay sarotsy voninahitra n'Andriamanitra lehibe fa soavantsika fianana ho antsika tsara iava amen. Mijeranao izahay zareo fa tsara ianao misy fitiavanao fianvelomana kanefa ny fitiavana ianao misaotranao izahay no ny fahavelomana izay efa natolotra ho anay ka andresenay fahavalonay na dia tsy hita maso azy izany misaotranao izahay no ny fanamasina izay taritarana anay sy ho ny fahendrena ahafahanay misafidy hatrany hamaky ny teny mpampisamafo sy ianao sy fitakonao ary amin'izao arysarotra teny
marina amin'ntsika Kristy. Mino Jesosy Kristy zanaka tokana tompontsika ao tonga izy tatsy amin'izay izy volalana sy fahamarinana fiaina. Izy dia tsy tonga ao maro sy eo aman'izay. Mety fanahy masina ao. Izy nanatara fanahitsika fa zanak'Andriamanitra sy fanahy ray ihany no mampatisantsika rehetra ho tena ilay. Ny fanesena zay ny manesiny izao dia ny vozy. Tombo ampitombono fonay. Amen. Petraka isika rehetra. Zao dia tonga eo filazana ray isika kamatana ny fonanjara anatanteraka izany. Tsodrama aoriana ny tsodrama ny hira fifoazana 420 sy 300 andriny voalohany any. Tao ivavakitsika tetsika itsangana ivavapiara ary ivavapiara tsodrama. Soranao zay tokoa ny amin'ny fitiavanao iainanay mety tokoa ny fona ary fona tokoa kehitriny no anaterana fanatompisaorana tokoa no ny amin'ny taninao mamonao andraisany tanteraka tokoa hery eny salama soatsy no Andriamanitra no ametrahanay fiaina ary mino motony fa ny fahitana asa ao anatin'izao fotoana izao ka zavatra tena mampandesaina maneritreritra rehefa nitaina tao anatin'izany dinao ka samy manolotra an'izao fanatosao zao raha izy masitrazony to ary sara keto zay satria nahatanteraka asa fampona andeha voaka amin'ny hery zay ary alaiky ny fitariana fanamasa ka ho mpandresy tony fatsoresy afitanteraka aminay arak'izany tsoda mamasa zay tononona amin'ny namana Jesosy Kristy toy fiadarana ny eo andralahy fitiavana mafonona faman'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo fahasoavana ny eo an'izay rehetra tia ny Jesosy Kristy ntsika amin'ny fitiavana tsy mitinevina. Amen. Vitana irayo Hekeko kai babuku Yewana chehana Hadalana rinda rinda marja Panatona Kaifuna kumitalao
mbaresona we mbaresona fa maro zay tsy mety vitana irayo hekeko ka ibaboko eo anatrehana hatalana rindrarindra maro jiaby anataona e ka ifonako mitsalao mbaresona we mbaresona Vera milalambis ampiuzahay haitane ni paradis